Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny logité. Tonifiante. Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 ariary. Tena izy rasoir Supermax. Supermax amin'ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ary fa mitsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao takariva ny talata fa 9 volana aprily izao reto ny lohatentsika. Mbola nampiatso ny fampianarana ary mitokana nanoloana ny vavahadin'ny Université n'Antananarivo ny mpampianatra pikaroka mifondrona ao anatin'ny CSS Androany. Zanatsokatra maherin'ny 20 no saron'ny mpitandron'ny filaminana teny amin'ny tobim-piantsonana Fasany Karana ny farany herinandro teo. Hotaterina amintsika tao anatin'ny logité ny fanazavany seni momba ireo mitonona ho kandidat-mpanjakana sy ireo mpiasa-mpanjakana lasa kandidat ka mbola manohitra ny asany. Ara-dalàna ny famonjana ireo tompon'andraikitra voakasiky ny famarotana ny Villa Elisabeth sy ny Zaridainan'Antaninarenina hoy ny minisitry ny fitsarana, saingy ankilan'izay nanapa-kevitra ny roso amin'ny fitokonana fahobe ireo mpiasan'ny fananantana rehetra manomboka rampitso alarobia 10 aprily. Any Algérie, lano filoha mpisolotoerana ny Abdelaziz Bouteflika ny olona akaiky azy Abdelkader Ben Salah. Manolotra ny araba toko klasy toko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny logité. Ao anatin'ny tapany faharoa no anarahantsika ny zanam-pandaharana mikasika ny fahasalamana ijery ny ianao ny insolita ihany koa isika tahaka ny mahazatra. Zao aloha manasanao izahay anaraka ny actu sy ny la une. Mbola nisy voavalatra eto ny fangatahanyireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra mivondrona ao anatin'ny CSS. Nampiato ny fampianarana trano izy ireo androany ka nitokana manoloana ny vavahadin'ny Université n'Antananarivo. Efa nanaiky ny fampiresaka tamin'izy ireo ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement raha ny fanazavana saingy tsy afaka ny nandray ny solotenan'ireo mpampianatra pikaroka indray noho ny antony tsy voafaritra. Ndao arahana ary ny antsiprian'izay eo amin'ny rindratsary ny Kasambola-Manana sy Piertina Zafindramanana. Tokony mbola ao anatin'ny fampianarana tsara ireto mpampianatra pikaroka ety amin'ny université ireto amin'izao ora izao. Saingy ny tokony ary nanidy ny vavahadin'ny université izy ireo androany. Toy ny fitakiana efa iray volana lasa izay tsy mbola nisy ny valatra amin'izao fotoana izao. Ampisehoana ihany koa fa tsy faly ny amin'ny tsy fandraisana andraikitra ny mpitondra fanjakana, anisan'izany ny mpitondra fanjakana faratampony ny mpampianatra pikaroka sy ny pikaroka mpampianatra satria manahy be ihany izahay fa to atosiky ny mpitondra fanjakana ho any amin'ny firosoana any amin'ny année blanche ny université miankina amin'ny fanjakana raha izao no mitohy koa dia malahelo izay milaza amin'ny ray aman-dreny ny mpianatra fa tsy fidiny ho anay ny fampiatona ny asa fampianarana fa noho ny tsy fandraisaka ny mpitondra fanjakana andraikitra no mahatonga an'izany rehetrarehetra. Teboka dimy no takiny ny CSS amin'izao etsika izao izay raha tsy ahivina dia efa fitakiny izy ireo antaonany maro. Eo ny tokony andoavana tsy misy atakandro ny ora fanampiny ny taona 12 17 sy ny taona 17 18 Ankoatra izay ny anarahany fanjakana ny fifanarahana izay nataony taona 20 dia ny fandoavana ny rappel ho an'ireo mpampianatra pikaroka. Io zany misy notina circulaire navoaka ministera hoe tsy azo atao intsony ny mamia dérogation zany ho andreo tsy mahafeno 12 taona. Amin'ny lalàna misy eto amintsika nefa ny dia 12 taona takiny lalàna. Dia zay ny antony angatana dérogation spéciale zany any amin'ny manam-pahefana zany satria mahatonga akataovana collège de chercheurs zany ireo olona maro satria za solo tena fotsiny no miteny eto dia misy ilana anazy.
ohatra zany zao amin'ny centre de recherche misy anay amin'ny seniorité dia manao encadrement na mémoire andreo mpianatra na vita fianarana ety amin'ny faculté zany ety amin'ny école zany izahay ka raha ohatra zany zao hoe sanatrika hoe tapaka le fanaovana ny encadrement andreo mpianatra io zany dia lasa hoe mamono an'le zanakitsika nge zany le zavatra misy efa nangataka fianana tamin'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta ny solitena ny CSS farany teo saingy tsy voaraindray izy ireo raha araky ny fanazavana sy mbola manome fanazavana mikasika ny fitakiana ireo CSS kosa ny tompona ndraikitra treto mandra-piandry izany dia nilaza ny anoa ny fitokonana ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ao anatin'ny CSS. Fikarohana izay milaza sy manambara fa tokony ho arovana ihany koa ireo biby eto amintsika anisan'izany ny sokatra. Sanatsokatra avy amin'ny karazany Astrochelis radiata no saron'ny mpitandro ny filaminana teny amin'ny tompom-piantsonana fasan'ny karana ny sabotsy lasa teo. Natao tao anaty valizy ary nalefa fiarakaretsaka ireo sokatra ireo tsy mbola fantatra treto ny tompony ary efa ao anatin'ny fikarohana izany ny manam-pahefana. Sokatra efatra kosa no maty nandritra ny fotoana nahasaronana izany raha ny tatitra voaray. Mitondra ny fanampanazavana Rindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala. Avy any atsimo andrefana ny fiaviany ireto sokatra ireto ary kasaina afindra toerakafa mba ahafahana manao ny fanondrana ny ran'ny fanazavana. Vetrany dia nalefa noraisiny TSA na ny Turtle Survival Alliance antanana ny fikarakarany ireo sokatra miisa 770 izay sisa velona tamin'ireo 220. Tsy mbola fantatra izay tompon'ireto zana-tsokatra ireto na ny olona saika andra izany eto Antananarivo saingy nambarany ministra fa tsy maintsy misy ny tompona andraikitra amin'izany. Ahoana ny fomba ahafahandreo mandeha 220 kanefa mandeha scanner mipasy scanner dikan'izany dia mametraka paraingo lehibe izahay hoe misy miraitsokombakomba ve ao amin'ny doanina saritry ny vava eka nefa tsy isy zany fa mametraka paraingo izahay hoe ahoana ny tsy ahafahana mijeren'ireo fa dia rehefa lasa fomba fanao misy ny manozona mitsokosoko ny are-pirenena. Zana-tsokatra avy amin'ny karazany Astrochelis radiata isany arovana sy lafo vidy ireto tratran'ny polisy ireto tsy azo kely intsony fikasana na fanaovana fanondranana ny harem-pirenena raha ny fanamarihana nataony tompona andraikitra voalohany tontolo iainana hatrany. Teny kely tiako atsipy amin'ireo mpanondrana an'ireo sokatra ireo hoe tsy atsika ty Madagasikara ity tsy atsika ty Madagasikara ity fa nonovantsika tamin'ny taranaka ary raha tsy mitandritsika dia tsy ahitan'izao tsony ny taranakitsika ho avy manaraka eo ka tokony mba mandefa fisainana lavidavitra fa tsy vola kely ho azo androany no jerena fa tokony hijery lavitra isika mianakavy. Araka ny vaovao dia natao tanaty valizy ary vinavinaina ho naharitra herinandro teny an-dalana ireto zana-tsokatra ireto saika alefa fiarakaretsaka izy ireo no izao sary ny mpitandro ny filaminana izao. Fa eo amin'ny lafim-baovao politika kosa indray manoloana ny fisian'ireo kandida izay mitonona ho kandidat-panjakana na manaraka ny mpitondra fanjakana amin'ny dia sy ny fitsidihana mba amin'ny asa dia mampatsiahy azy reny ny voalazan'ny lalàna ny sony. Eo ihany koa ny mikasika ireo mpiasa-panjakana lasa kandida nefa mbola mampiasa fitaovam-panjakana sy mbola manohy ny asany atrany nanao fanatsihadiana mikasika izay ary Andry Lalena Riamasy sy Anja Rakotonorainy. Nahatsapa sy nahita ary nandre ny fisina kandida mbola mampiasa fitaovam-panjakana ary tsy mbola nametra-pialana amin'ny mampiasa-panjakana azy ny teo anivony voameram-piana amareo tena misahana fifidianana ka natonga azy ireo ampatsiahy sy ampitandrina ny endrika fandikan-dalàna toy izany. Mahita sy maheno izahay fa dia mbola misy tompona andraiky mpanjakana mitondra ny moto mpanjakana, mbola misy ny ben'ny tanàna mbola miasa ny amin'ny birao, mbola misy ny mpiasa mpanjakana mbola miasa ny amin'ny birao, misy ny mpiasa mpanjakana mba fa te hijanona satria mahafantatra ny lalàna ary te hanatanteraka ny lalàna fa tsy avelan'ny lehibeny hijanona amin'ny asa. Izany rehetra zany dia tsy fanarahan-dalàna ko dia mba anairanay antsika rehetra ny iverin-dalana ka anatanteraka sy anaja ny lalàna ny fey ny fifidianana solom-bava-bahoaka eto amin'ny tany sy ny firenena.
ny tsy fanatotosana an'izay voalazany andiny fahaenina amin'ny lalàna fehizoro ny fehiny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka eto Madagasikara zay dia mitarika amin'ny fanatsoahana andaharana ilay candidat na ny antsoina hoe disqualification. Ankoatra dia tsikaritra sy enoseny ihany koa ny fisiana candidat mitolona ao candidat mpanjakana mandritra ny fampahalalana ny terany amin'izao andro vitsy mailo ny fampelezan-kevitra izao. Ny fanjakana ao anatin'izany ny foibe mpitondra raha-mpanjakana rehetra ny sampandra raha-mpanjakana rehetra dia tsy miandany ary tsy manolotra candidat amin'ny fifidianana na manohana hevitra amin'ny fitsapakevim-bahoaka. Tsy misy ihany koa zany candidat afaka ny ilaza fa izy dia candidat mpanjakana na izy dia candidat nahazo tsodrano avy amin'ny mpitondra fanjakana. Noho izany dia mamerina etony izahay fa tsy azo atao ny mampiasa ny fahefa-mpanjakana, ny olo-mpanjakana, ny fitaovam-panjakana, ny volam-panjakana amin'ny dingana rehetra ao anatin'ny zotra-pifidianana eto Madagasikara. Na ny fampiasana fitaovam-panjakana sy ny tsy fametra-piarahan'ireo mpiasa-mpanjakana lasa candidat na ny fitononana ao candidat mpanjakana dia samy voararany lalàna ary mahavoasa azy toy ny fanafoana ny isam-bato azon'ilay candidat tany amin'ny fari-piadidiana sy toerana naovana izany miampy fandoavana lamandy ary mety ampiditra ponja mihitsy azy. Eo amin'izay lafiny politika izay hatrany mbola vitsy ihany koa ireo vehivavy sahy manao politika sy miroboka amin'ny fitantanandraraha am-panjakana. Vitsy misy izy ireo candidat sombavambahoaka ary feno tahotra ny tsy halany azy ireo toy ireo candidat lehilahy dia tsy mahafeno lalàna ho amin'ny fifidianana ihany koa izy ireo ka nomena fiofanana manokana androany. Mitatitra izany hatrany amintsika Andriamasy sy Kasambola Manana. Tsy misy afa-tsy 100,000 candidat ho sombavambahoaka ny fita 10 May ho avy izao no vehivavy. Taratra ny tsy fandraisana anjara vehivavy eo amin'ny fitantanana raha-mpanjakana izany no nitahotra andreo lehilahy ohatra na koa tsy farisiana iroso amin'ny politika. Etsy ankilany kosa nefa dia nanambary ny afrobarometra nandritra ny valiny fanadinana taona izy ireo fa isan'ireo firenena tsy mbola mandala ny fampitovian-jo ny lasy ny vavy i Madagasikara. Raha resaka fifidianana dia misy ny atao hoe lalàna manokana izay ekeniny izao tontolo izao fa tokony azo raisina mba misy fampitoviana ny toerana omena ny lehilahy sy ny vehivavy na amin'ny fitantanana raha-pirenena zany na amin'ny hoe amin'ny lafin'ireo izay parlementaire zany dia ny fandraisana lalàna manokana mikasy an'ny hoe représentation proportionnelle ny lehilahy sy vehivavy. Misy efa tontolo-dalàna anankitelo no andalo teto amintsika tsy mbola lany ohatra reny tokony averina mba azahoan'ny vehivavy mahazo toerana manokana ao anazy izay tsy fampitoviana fa discrimination positive ho ny fitenenana. Tokony anana anjara toerana betsaka amin'ny fitanana raha-mpanjakana nefa ny vehivavy satria betsaka koa izy ireny raha oharina amin'ny lehilahy izay tokony hampanatombo azy eo anatrehan'ny lehilahy. Zava-dehibe loatra ny androany no satria ny vehivavy fantatritsika tsara mihoatra ny 50 isan-jato eto Madagasikara ka nahoana kosa moa tokony mba hoe mihoatra ny 50 isan-jato koa zany zareo ao amin'ny Assemblée nationale hitondra ny tenin'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra fa raha misy angamba ny tena hoe raha ny fijeriko azy tokony hitondra n'izany tenin'ny vahoaka malagasy zany tena hoe solombavam-bahoaka tokoa any amin'ny toerana misy aide tsirairay azy sy fantatritsika tsara ny fahaizany manao ny vehivavy amin'izany dia ho tafita tokoa ny zavatra tiany vahoaka ho ambara rehetrarehetra satria ny vehivavy na injery na ny lehilahy injereny na ny ankizy injereny ny tanora injereny koa dia mampirisika ny fandraisana anjara mavitsiky ny vehivavy amin'izany zavatra rehetrarehetra izany. Ho fanampinan'ireo vehivavy 10 isan-jato amin'ireo candidat ho solombavam-bahoaka ka tsy afaty momoka fandriana izy ireo iroboka amin'ny politika sy fitantanana fanjakana dia nomena fifana manokana izy ireo androany. Fifana makasika ny lalàna amin'ny feno fifidianana indrindra fa ny tokony sy ny tsy tokony atao meloso mandritra ny fampelezan-kevitra ary meloso mandritra ary eo ny fifidianana. Fifana izay nomen'ireo manam-pahaizana sy tompona raikitra avy anivon'ny HCC sy ny CENI ary ministeran'ny an-tany. Fa homaly dia nampahafantananao ny vaovao mikasika ny fanamarinana ny filoham-pirenena ny fiandohan'ny asa fanamboarana ny lalambe mikodana mampitohy ny PK0 amin'ny lalam-pirenena faharoa miazon'izy ranatsambo-ny Tomasininya lalana izay mirefy 10 kilometatra eo izay heverina ho vita ao anatin'ny roa taona raha ny fanazavana nomen'ny filoha.
Ny volana janoary 2024 no efa totosa ny fanaovan-tsony teo amin'ny fitondram-panjakana malagasy sinoany amin'ny ametrahana izay lalambe mikodana izay ary izao niroso tamin'ny fanatanterahana azy izao ny fitondrana tarehan'ny filoha Andry Rajoelina mitondra ny fanampanazavany Rodin Menjanahary sy Irindra Tahiry. Fandroany zao no tonga teto Toamasina ny filoha Andry Nirina Rajoelina hatramin'ny nandraisan'ny fahefana. Nandritra izay dia ny faharoa ny farany herinandro teo izay no nametrahana ny vato fototra anomboana ny asa fanitarana ny lalam-pirenena faharoa bis mampifandray avy hatrany amin'ny seran'Antsambo ny Toamasina. Voatontsika ny fanamboarana ity arabe migodona zay lehibe anatsarana ity tanàna ity. Izay miala eto amin'ny seranana izay voaka any amin'ny RN2. Ny 20 janoary sy 2024 nandritra ny fitaom-pitondran'ny filoha teo aloha Erajaonaromampianina no nanasoniavana ny fifanarana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ny gouvernement sinoa ny fanarenana izao foto-drafitrasa lehibe izao. Lalana amin'iray 10 kilometatra natao atonina fiara be 4 ary vinavinaina ho vita afaka 2 taona. Mandidina ny 10 tapitrisa $, ny fandaniana ao anatin'izany ary tafiditra ao anatin'ilay fifanarana findramam-bola amin'ny gouvernement sinoa izay mitotaly 5.9 miliara $, averina ao anatin'ny 30 taona araka ny fankatoavana nomen'ny fitsarana momba lalam-pandrenana ny volana desambra lasa teo. Ity tetikasa ity ama amin'ny ampahan'ireo olana mianjady amin'ireo mpitatitra ny fanamboarana ny lalana raha ny fanazavany solotena ny mpampiasa ny lalana. Tena mitondra aingana avao ny fitaterana poids lourd le izy satria betsaka ny olana ateraky le fitohanana be lavareny amin'ny axe RN2 iny ka raha misy fanaovana ny lalana iny dia mitondra zavatra aingana avao ny transport poids lourd zay surtout eto amin'ny ville Toamasina. Raha tsevina zava-misy dia tafiakatra any amin'ny 700 any ho any isan'ireo fiara be mivezivezy mampiditra sy mamoaka entana avy ao amin'ny seran'Antsambo ny Toamasina. Miteraka fitohanana ao an-tampon-tanàna ny fivoahan'izy ireo ary mampikatso ny fiodonan'ny asa amin'ny ankapobeny antony nametrahany ity lalambe mikodana ity ho lara-pahamehana. Ankoatr'izay anefa dia nilaza fa tsy maintsy mbola irosona ny fanatanterahana ny fampanantenana nataony dia ny fametrahana ny autoroute mampitohy ny Toamasina sy Antananarivo ny filoha Ampernas Andry Rajoelina. Ary sisindrikely ao anatin'ny dokam-barotra isika ary verina etondray rehefa avy eo. Tapaverina eto amin'ny logité isika manao ireo vaovao anatin'ny actu avy hatrany sy taorinan'ireo efa nanarahantsika ny vaovao izay nisongadina ihany koa ny sehatry ny fananantany no anohizantsika ny vaovao rariny ary ny fanapahan-kevitra ara-dalàna no noraisin'ny mpitsara tamin'ny famonjana ireo tompon'andraikitra voakasiky ny famarotana ny villa Elizabeth sy ny zaridaina n'Antaninarenina hoy ny ministry ny fitsarana androany. Rehefa hita fa baiko tsy ara-dalàna dia tokony tsy ho tanterahana ho hatrany ny fanazavan'ny ministry ny fitsarana no izay anefa dia iroso amin'ny fitokonana fahobe manomboka rahampitso alarobia 10 aprily ireo mpiasa ny fananantana rehetra. Sonia Andrenirina sy Zora Andretsalama no mitatitra amintsika ny antsipriam-baovao. Mananjo angataka fahafahana vonjimaika ny voafonja iray hoy ny ministry ny fitsarana androany. Tsy voatery azo avokoa nefa ireo izay mangataka izany. Nateo aza ny ambaran'izy ireo fa baiko midina ary fampiarana izany no nataon'ireo mpiasa ny fananantany. Tokony saina sy andinika hatrany vao manatanteraka na baiko midina azy ho hatrany ny mpitahiry ny fitomboka zay-mpanjakana. Rariny ary fanapahan-kevitra ara-dalàna no noraisin'ny mpitsara tamin'ny famonjana ireo tompon'andraikitra voakasiky ny famarotana ny villa Elizabeth sy ny zaridaina n'Antaninarenina ho ihany ny fanazavan'ny ministry ny fitsarana. Zavatra mazava-bengy iny na zazakely mbola kelikely izy dia nafantatra fa zaridaina tany dia espace vert mbo fialokalofana sy petrahana
efa dia amidiny olona tsokosoko zany vila elizabeth zany tranona filohampirenena dia amidy tsokosoko le izy ka nato hoe nahazo baika izy ireo tokony mba mieritreritra ny hoe azo atao vy ty zavatra ambekoina ty tsy azo atao za ve atao hoe vonorakoto dia amono andrakoto aoko dia toaterako koa ve zany ohatrohatra zany le exemple tianreo atao hoe zay nahazo baika dia nanao ka nahazo baika anao efa baiko illégal le izy tokony tsy taterahanao le izy normal izy ny mpitsara napiditra andreo amponja mariana nefa fa tapitra androany fempotoana nomeny ireo mpiasa eo aneviny fanana tany ankoatra ny fitakiana fahafahana vonjimaika ho an'ireo mpiara-miasa amin'izy ireo mangataka ny anasaziana ireo tena atido tomponantoka tamin'ny fanomezana baiko ireo mpiasa izay mpanatanteraka fotsiny ihany koa ireo mpiasa ny fanana tany noho izy ireo tsy mbola nahazo valiny dia iroso amin'ny fitokonana fahobe manomboka rahampitso 10 aprily ireo mpiasa ny fanana tany rehetra Ratsahivona isan'ireo voatonona ao anatin'ilay raharaha fivarotana ny Villa Elisabeth ny Prime Ministre teo aloha ny sahana ny fananantany Rebouza Julien nanambara ho tsy nahalala ny dosie nosiniaviny tamin'izy mbola teo anivony io ministera io anefa ity farany raha ny fanazavana nentiny tamina onjam-peo tsy miankina iray omaly andrasana araka izany ny mety fivoarany ity raharaha ity lafiny fitsarana hatrany taorian'ny fampiatony ireo mpitsara misa efatra tao Tomasina noho ny nanomezan'izy ireo fahafahana vonjimaika ny lehilahy iray vororoy ho atoiny ireo trangana fakanankiriny tsy nankasitraka izany ireto farany ka nampiakatra ny raharaha teny amin'ny firankevy mpanjakana androany nanamafy ny ministry ny fitsarana fa mananjo ampiato ireo mpitsara izy ireo rehefa misy tsy fanarahan-dalàna tahaka izany mitondra fanazavana momby io raharaha io ary ny ministry ny fitsarana nandritra ny fivoriana ny arahany tamin'ireo mpampanolalalàna manerana nosy ny alatsinainy 5 martsa lasa teo Ratsahivona no nanomezan'ireo mpitsara tao Toamasina fahafahana vonjimaika ilay lehilahy voaroroy ho atidohan'ireo trangana fakanankiriny nahato tamin'ny asany avy hatrany ireo mpitsara nanome izay liberté provisoire izay miisa 4 izy ireo tsy nankasitraka izany ireto farany ka nampiakatra ny raharaha teny anivony filankevim-panjakana ary nilaza fa tsy mananjo ampiato azy ireo amin'ny asa ny ministry ny fitsarana nandiso izany androany ny ministry ny fitsarana voalaza tsara anatin'ny article 61 statut de magistrature fa zoanay zany ary ny dossier codice zao efa midina mpitsara manao enquête any momba an'izy ireo hita moa dia hita hoe zany ataony hoe tsy possible sy possible zany fa reo za tany Tomasina mihitsy nametraka toromarika hoe tandremo olona lakray voakasika ny kidnapping so dia avokavoka fa io mihitsy ny cerveau ny kidnapping eto Madagasikara angamtsika na eno fa hatramin'ny gadran'iny tany tsisy kidnapping tsotra teto manodidina Antananarivo ka zareo ohatrany defina amin'ny fiverako ny teny satria akoatran'izany teny tany premier ministre koa mbola nafatrafatra reo lehibe ministère public tandremo so avoaka tany nanamafy ankoatra izay ny ministry ny fitsarana fa tafiditra ao anatin'ny politika akapoben'ny fitsarana amin'izao fotoana ny famongorana ireo mpakankiriny ka na misy mampiaya azy dia avy hatrany tetazoma nanaovana ny fanadiadinina nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ireo mpampanolalalàna manerina ny Madagasikara androany ny ministry ny fitsarana tanjona ny anavao ny fomba fiasa eny anivony fitsarana amin'ny alalan'ny informatisation izany hoe fandraiketana anaty solosaina ireo antotan-kevitra rehetra mba hanamora ny fikirakirana sy hanafaingana ny raharaha-mpitsarana voaresaka teto ihany koa ny fameran'ireo olona mahazo ny famonjana vonjimaika hisorohana ny fahateren'ny fonja amin'izao fotoana tsara mantsy ohatra amina nahenona leo iny gadra mpitsara ndray sisy mpandio mpitsara tany Tomasina dia lasa ohatrany hoe matatahotra fantandry reo dia lasa ataony systématique mandady de pot daholo ny olona rehetra mandalo aminy dia zay nampijevina azy hoe ny principe de la liberté ny principe d'exception ny détention tiana ambara amin'izany dia tokony mijery vesatra ianao zay vao mampiditra olona ponja fa tsy hoe ataona systématique izy dia tsotratra mihitsy le tanjona le ratio condamné prévenu satria ny tokony izy tokony no condamné no BDP no prévenu atreto dia mifanohitra amin'ny voalazan'ny ministra nefa ny zava-misy saika maneran'ireo fonja eto Madagasikara ny voafonja vonjimaika no betsaka noho ireo efa voaheloko mamita sazy isan'ny andalam-pandiniana amin'izao fotoana ny mikasika ny fametrahana eto amintsika ny liberté sous caution na fahafahana vonjimaika amin'ny alalan'ny fandoavana lamandy ho hiatrany ny fanazavan'ny ministry ny fitsarana
fadika lafim-baovao afy isika sehatry ny fahasalamana indray maro amin'ireo faritra eto Madagasikara no lasibatry ny tazomoka mantsy. Mbola ambony ihany koa ankoatr'izay ny tapafatesan'ny reny sy ny zaza tanjony tetikasa akisesa arak'izany ny anatsara ny asam-pitsaboana sy ny tolotra ara-pahasalamana ho an'ny mponina ary anoanan'ny Madagasikara amin'ny fanatanterana izany ny masuvo amerikana amin'ny alalan'ny USAID mitatitra antsika tsara izay ianjarako tono rainy. Roa amby efapolo isanjato ny tapafatesana ho an'ireo zaza latsaky ny 5 taona ho an'i Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ny fanambiny USAID arak'izany ny anampin'i Madagasikara ampiana ny tapafatesany reny sy ny zaza amin'ny alalan'ilay tetikasa Access. Mananika ny 13 ny faritra azo tombontsoa amin'izany ka misy 3 ny masosivana ny fantenana ireo faritra ireo. Dans les 10 régions où on s'est focalisé, on a vu que ny fantenana izay faritra mbola manana tahambony amin'ny tazomoka sy manana tahambony amin'ny tapafatesany reny sy ny zaza ary ny faritra mbola tsy zarizary ny fiahina ny fahasalamana ara-pananahana. Critère, c'était vraiment revoir les aspects axés aux services de planification familiale et santé de la reproduction. Tanjony tetikasa ny anatsarana ny kalitaon'ny asam-pitsaboana, fanatsarana ny foto-dravitra asa-pahasalamana ary ny fanamafisana ny fahaiza-manao n'ireo misehatra eo amin'ny lafin'ny fitsaboana. Isan'ny goavana amin'ny tetikasa anoanan'ny États-Unis an'i Madagasikara ny tetikasa Access ary manamafy hatrany ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa-tonta. Ka ny fiaraha-miasa dia toy izao, ny malagasy no milaza, ny malagasy no milaza ny prioriteany, ny zavatra ilainy. Ry zareo partenaire indray kosa no manampy atsika amin'izany zavatra ilaina zany sy ahafahantsika manatratra ny tanjona dia ilay hoe tolotra fahasalamana ho an'ny daholobe. Maharitra 5 taona ny tetikasa ary mitentina $10 ny vola amatsiana izany. Mahatratra 7 tapitrisa kosa ny malagasy isitraka tombontsoa amin'izay tetikasa amin'ny fanatsarana ny fahasalamana kendreny ny Access izay. Eo setra fambolena kosa dia ampahafantarina anao indray ary ny tetikasa vaovao antsoina hoe Proactine. Fanomezana vahaolana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo izay iainan'ny mponina any atsimo no tena nananganana izay tetikasa vaovao izay ny faritra atsimo arak'izany no isitraka ny tetikasa mitatitra ny fanampim-baovao kosa Itomony Randrianarivo sy Stefan Rakotomalala. Efa nisy ny tetikasa atao hoe Aina sy Azara izay natao tany atsimo fanatsarana ny sehatry ny fambolena any an-toerana. Mbola nisy ny tanjona izay tsy tratra tamin'ireo tetikasa roa ireo hoy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny Jono. Izay no antony nananganana ny tetikasa vaovao izay antsoina hoe Proactine. Misehatra eo amin'ny resaka fanjarian-tsakafo ny mponina any atsimo tetikasa io raha nambarany tompon'andraikitra avy amin'ny FAO. Omena fiofanana eo amin'ny sehatry ny fambolena ny mponina mba haleo tena ara-tsakafo sy tombony vokatra. Tafiditra amin'izany ireo teknika fampiasana ny zezika sy ny masomboly. Eo ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro izay efa misy fiantraikany amintsika amin'izao. Zany hoe izy ity zany dia miainga amin'ny fampiasana zany hoe inona ny vokatra izay hitana tambokatra tsara tamin'ireo tetikasa teo aloha dia mila tohizana, mafisina ary hatsaraina hatrany. Dia eo ihany koa zany ny fijerevana manokana andreo ilay teknika izay ahafahana miatrika ny fivaovan'ny toetrandro zany, izay ilay hoe agriculture intelligente. Firenena miisa 7 no azo tombony amin'ity tetikasa ity raha nambarany solitena avy amin'ny vondrona Europeanina. Mitentina 3 tapitrisa ariary kosa ny fanampiana azontsika avy amin'ny vondrona io ahafahana manatanteraka ny tetikasa. Ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo dia zahana ihany koa zany mampiasa n'ireo ilay volona famokarana izay misy lanja manokana amin'ny fanatsarana na ny vitamine hoentin'ny otrikaina hoentin'ireny sakafo satria misy karazana fambolena zany voly famboly izay tsaratsara kokoa
ny otrikaina zay hoentiny noho ny voly zay mahazatra reny zany dia isan'ny fanatsarana hoentiny ity tetikasy ihany koa mba hanatsarana n'izay tsy fanjary-tsakafo ny lafi ny fitondrana ny otrikaina ho an'ny sakafo an'ny ankizy indrindra ny ankizy madinika zay ny mponina any atsiny no tena misehatra ny tsy fanjary-tsakafo ary lasibatry ny fisiany an-tany sy ny rivo-doza ka izay no antony mahatonga ny ankamaroan'ny tetikasy atao any amin'iny faritra iny fa eo amin'ny lafiny fiara-miasana Madagasikara amin'ny anivelany kosa dia mitoetra ny fifandraisana sy fanakalozana eo amintsika sy ny indiana isan'izany ny sery ny fampianarana isan-taona dia efa tsy mpianarana ho an'ireo manana baccalauréat sy mpianatry ny université manodidina ny 580 sy 330 no atolotry ny gouvernementa indiana 700 amin'izany no an'ireo tanora afrikanina ka isan'izany ny tanora malagasy manazava misimisy kokoa mikasika izay efa tsy mpianarana izay ny masovoan'ny Inde monina sy ny asa eto amintsika androandro teo no andro atsiarovana ny fiara-miasa ara-kultoraly eo amin'ny Inde sy ny firenena maro maniran-tany na ny SCCR. India offers 15 seats. Manomboka tamin'ny taona 420 dia mpianatra 550 no nahazo vatsy-pianarana nianatra tany Inde tamin'ny alalan'ny ICCR hoantsika eto Madagasikara io isa-taona dia manodidina ny 520 ny mpianatra izay mahazo vatsy-pianarana mianatra any amin'ny université indiana ary mitovy foana moa zany fanomezana vatsy-pianarana izany fanomezana efa ho an'ireo mpianatra malagasy isa-taona ankoatra ny izay vatsy-pianarana izay omeny gouvernement indiana izay dia misy ihany koa mpiasa malagasy mahery ny 20 ka hatramin'izao eo moa zany mahazo fiofanana mandeha makany Inde avy amin'ny sehatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana 80 seats every year to Madagascar under our ITEC program. Any Algérie voatendro filopisolotoerana any antoerana i Abdelkader Ben Salah. Izay no lany nandritra ny fivorian'ny parlementa androany atoandro olona akaiky ny Abdelaziz Bouteflika ihany izy ka maro amin'ny algériana no nitsipaka izay fanendrena azy izay ary nanatanteraka etsika an-dalambe avy hatrany. Herinandro taorian'ny fametra-pialany Abdelaziz Bouteflika niroso tamin'ny fandaniana izay olona andray vonjimaika ny toeran'ny filoham-pirenena ny parlementa teto Algérie ka lany tamin'izany Abdelkader Ben Salah izay efa filohan'ny filan-kevim-pirenena nandritra ny 17 taona. Izy zany no misolo toerana ny filoham-pirenena aloha mandritra ny 3 volana. Tsy nafaly ny algériana nefa izay fanapa-kevitra izay ka nisy avetrany ny fidinana an-dalambe. Anarivo ny taona mpianatra tsikaritra fanandray anjara tamin'ny fihetsiketsehana mitondra sora-baventy sy miorakoraka ny tsy fankasitrana ireo ny mahafiloha mpisolo toerana ny Abdelkader Ben Salah. Isan'ny olona akaiky ny Abdelaziz Bouteflika izy ary ny fanerasera tamin'ny 20 taona izay antony heverina ho nahatonga ny mpanao fihetsiketsehana mitsipaka izao fanendrena izao. Fataorian'ny fanapa-kevitra États-Unis anaisitra ireo miaramila any Libia dia miantso amin'ny fampitsaharana ny fifanafianana toerana ihany koa ny vondron'ny firenena mikambana ankoatra ireo namony ainy sy naratra vokatra izay herisetra izay fantatra fa mahery ny 3,000 ny olona voatery nitsoaka ny toeram-ponenany noho ny tahotra ny ady any an-toerana. Misy ny fifandonana tamin'ny mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana izay nanaparitaka azy ireo tamin'ny alalan'ny entona mandatsa-dranomaso. Tsy lavitra ny toerana fipetrahan'ny fiaramanidina no misy ity lavaka lalina ity porofon'ny fanafianana bakabaka na lasibatra ny serana mpiaramanidina any azo ampiasainy to Libia na tsy misy aza ny ainana fohy sy ny olona naratra voaterina tsatra avokoa ny fampandehanandrara teto ary tsy misy nahazo ny alan-tanety ireo fiaramanidina nanomboka omaly. Manameloka izao herisetra izao ny vondron'ny fikambanana iraisam-pirenena ho an'ny ONU mariky ny tsy fanajana ny zoma olona ny fanafiana mikendry fototra vitrasa iombonana. Lasibatry ny herisetra Tripoli sy manodidina vokatra ny fisiniady vokany olona efa jazo 3,000 ny lasa mitsoaka aperaka tsy ela ny sampandrarany vonjy taitra andray an-tany nareo maratra
ary miantso amin'ny fampiatonany ady izay. Depuis le 4 avril, le maréchal Khalifa Haftar... Tamin'ny alakamisy 4 aprily, olona 5 ny mamono ainy ary mahery ny 7 no naratra mafy tao Tripoli renivohitra. Vokatry ny fanafiany Khalifa Haftar miaraka amin'ny pombazy avy amin'ny tafipirenena libianina. Miezaka manakana ny fidiran'ny mpanafika kosa ny mpitandro ny filaminana miaraka amin'ny prime ministre algérienne ka misy hatrany ny fisafona ataon'ny fiara tsy mataho-dalana ahitana fitaovam-piadiana mahery vaika. Il n'est pas reconnu. Izay ny vaovao natao tao anatin'ny tapany voalohany ampatsiavinanao ireo izay tena nisongadina tamin'ity andro anty tahaka ny mbola fampiatoana ny fampianarana ary ny fitokonana manoloana ny vavady ny université izay nataon'ny mpampianatra pikaroka mivondrona ao anatin'ny CSS androany eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana dia zanatokatra mahery ny 20 no sarony mpitandro filaminana teny amin'ny toby antsonana fahasankarana ny farany herinandro teo ary notanterana tamintsika teo ihany koa ny fanazavan'ny sony momba ireo mitonona ho kandida mpanjakana sy ireo mpiasa mpanjakana lasa kandida ka mbola manohy hatrany ny asany na ireo manaraka ny fitsidiam-paritra izany. Farany ara-dalàna ny famonjarana ireo tompona andraikitra voakasiky ny famarotana ny villa Elisabeth sy ny zaridaina Antaninarenina ho ministra fitsarana saingy ankilan'izay manapa-kevitry ny Rosy amin'ny fitokonana faobe hatrany ireo mpiasa ny fananantany rehetra manomboka ny alarobia izao. Ireto kosa no manao antsika indray amin'ny tapany manaraka ny logité aorian'ny dokam-barotra zanam-pandarina momba ny fahasalamana no entina amintsika androany iresahana ny diabeta. Iompana amin'ny fomba fambolem-bary kosa ny fanontaniana apetraka amin'ny oyanao ary ao anatin'ny insolita no androsoanantsika anipitolo hafakely sakafo nofonosina tamin'ny volamena. Iarahantsika mijery ireny zanam-pandarana ireny rehefa avy eo fa izao dia hiady vetivety ato anatin'ny dokam-barotra.